Mamerina sy manantitrantitra ny fiarahabana antsika ry mpihaino malala isany izay manaraka izao teny fampaherezana avy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra izao. Andro faharoa no iarahantsika eto ka dia mino sy manantena fa ny Tompo anie no manome antsika ny fanahin'ny fahendrena mba hahafahantsika mandray izany teny izany ary hahafahantsika mampihatra sy miaina amin'izany tenin'Andriamanitra izany. Mandinika ny lohahevitra anankiray tsika hoe tsiambaratelon'ny fahombiazana. Inona no tena tsiambaratelo marina? Inona no tsiambaratelo tsara fahombiazana ho an'ny kristiana? Andao tsika hivavaka alohan'ny hanohizantsika izany fanadihadiana ny Tenin'Andriamanitra izany. Tompo Andriamanitro ô, ankehitriny indray izay dia mbola tonga amin'ny fotoana izay hihainoana ny feonao amin'ny alalan'ny Teninao aho. Mangataka Anao mandrakariva ny fitarihan'ny Fanahy mba hanazava ny sainay, hanazava ny fonay ary handray izany Teninao izany ihany koa. Dia tononina vavaka ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ny tsiambaratelon'ny fahombiazana, andro faharoa izay iarahantsika. Raha fintinina ny omaly dia izao hoe ny tsiambaratelo voalohany raha te hahomby tsika dia ny fahaizana miaina. Na eny amin'ny fiarahamonina izany, na any am-pianarana izany, na any am-piangonana izany, na aiza na aiza toerana misy antsika dia izao, ny tsiambaratelo dia ny fahaiza-mihaino. Ary izay no tonga ny tenin'Andriamanitra miteny hoe mihainoa tsara, atongilano ny sofintsika, satria zava-dehibe io finoana io, ary zava-dehibe ho amin'ny tena fahombiazana izany finoana izany. Ka mino aho fa efa vonona ny hampihatra izany tenin'Andriamanitra izany ianao alohan'ny hijerentsika ny teboka faharoa. Amin'izay hoe tsiambaratelon'ny fahombiazana izany. Dia ndeha ary hiverenantsika amin'izay ilay Matio toko fahiny andininy faha-33 omaly satria tsy niresahantsika be dia be izy iny fa ny resahantsika dia mahakasika an'ilay hoe finoana hoe mandeha ilay tenin'Andriamanitra, efa henontsika ilay tenin'Andriamanitra fa mihaino ve tsika? Manatanteraka ve tsika? Fa androany tsika dia tena hijery hoe ahoana no voalazan'io Matio toko fahenina andininy faha-33 io. Matio toko fahenina andininy faha-33 dia izao no voalazan'io tenin'Andriamanitra io, vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Fa katsaho aloha ny fanjakana sy ny fahamarinany, dia hanampy ho anareo izany rehetra izany. Mba hanaporofoantsika izany androany fa i Kristy mihitsy no fiatombohan'ny atao hoe fahombiazana. I Kristy mihitsy no ivon'ny fahombiazana. I Kristy mihitsy no fiafaran'ny fahombiazana, izany hoe ny fototra sy ny atao hoe fahombiazana dia Kristy mihitsy. Mba hahafahantsika manaporofo amin'izany androany dia hojerentsika io teny io hoe inona izany ny lakilen'ny fahombiazana amin'ity andro faharoa ity. Raha ny fihainoana no niresahantsika omaly dia jerentsika ilay izy teo hoe fakan-tsaho aloha. Fakan-tsaho aloha. Izay zavatra resahiny voalohany hoe fakan-tsaho aloha ny fanjakana sy ny fahamarinana dia ny tohiny hoe dia hanampy anao izany rehetra izany. Izany rehetra izany hanampy anao. Midika izany hoe n'inon'inona ataontsika dia hanana fahombiazana isika. Izay no dikany hoe izany rehetra izany. Ary raha mandinika an'io tsika dia izy hoe dia hanampy ho anao. Misy zavatra anankiroa ireo an, miteny roa samy hafa, fa manana hevitra anankiroa samy hafa hoe hanampy. Izany hoe na zavatra tsy eritreretintsika ary dia ampian'Andriamanitra amintsika amin'izany fahombiazana izany. Dia le ho anao, omeny antsika izany fahombiazana izany. Fa ny tsiambaratelo dia tsotra, katsao aloha ny fanjakana sy ny fahamarinana. Ary izay no maha kristiana antsika rahalahy sy anabavy malala isany. Izay no maha kristiana antsika ry mpino malala isany. Mikatsaka Izany fanjakan'Andriamanitra izany, mikatsaka ny fahamarinan'Andriamanitra izany, aiza moa no ahitantsika izany? Amin'ny fomba ahoana moa no ahafahantsika mikatsaka izany? Satria io ange izany ilay tsiambaratelo e! Fa izany fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinan'Andriamanitra izany ange dia ao amin'ny Baiboly e! Ka raha tiantsika izany ny hanana fahombiazana amin'ny zavatra rehetra, hanampy antsika ny zavatra rehetra, ho antsika ny zavatra rehetra, dia mila mamaky izany Tenin'Andriamanitra izany tsika. Mila miaina amin'izany Tenin'Andriamanitra izany tsika satria ao ilay fanjakana, ao ilay fahamarinana. Ary mila mangataka ny herin'ny Fanahy tsika amin'ny alalan'ny vavaka mba hahafahantsika mamantatra sy mikatsaka izany fahamarinana izany. Dia rehefa miteny hoe katsaho izany tsika dia izao, izany katsahana izany dia hoe tadiavina fatratra, tena karohana, tsy hamelana mihitsy. Izany no atao hoe katsahana. Dia le toy ny hoe katsaho aloha. Dia rehefa miteny an'ilay hoe aloha tsika dia hozy ny ankizy tamin'ny mbola kely hoe avant tout. Alohan'ny rehetrarehetra. Atao vaindohan-draharaha. Izany hoe hafenantsika izany raha tiantsika hanana fahombiazana 100%. Dia tokony hanao lohalaharana, hanao vaindohan-draharaha, hanao avant tout. ny fikatsahana sy ny fanekena ny sitrapon'Andriamanitra antsika, dia ilay ataony hoe fanjakana sy fahamarinana izany. Andao ange hodinihantsika ao amin'ny Jaona voalohany toko fahadimy andininy faha-14. Jaona voalohany toko fahadimy andininy faha-14 dia ahoana ny voalazan'io tenin'Andriamanitra io? Dia izao no voalazan'io tenin'Andriamanitra io hoe, Ary izao no fahasahiana ananantsika eo anatrehany, raha mangataka zavatra araka ny sitrapony isika dia mihaino antsika Izy. Dia ny andininy fahadimy dia hoy izy, Ary raha fantatsika fa mihaino antsika Izy, na inona na inona angatahantsika, dia fantatsika fa azontsika izay angatahantsika Aminy. Rahalahy sy anabavy malala isany, na inona na inona angatahantsika, dia fantatsika fa azontsika izay rehetra angatahana Aminy, raha ohatra ka mangataka araky ny sitrapontsika. Izany hoe araky ny Tenin'Andriamanitra. Izany hoe araky ny fahamarinana. Fa mila mangataka tsika. Io ilay resahantsika teo hoe vavaka. Vavaka. Tsiambaratelon'ny fahombiazana androany izany. Raha dinihantsika izay ny tenin'Andriamanitra izay dia izao hoe rehefa mikatsaka an'Andriamanitra marina isika, rehefa tena mivavaka marina isika, ary rehefa tena araky ny sitrapon'Andriamanitra ny fangatahantsika dia azo antoka fa hanana fahombiazana isika, na eo amin'ny fianarana izany, na eo amin'ny asa izany, na eo amin'ny fitadiavana izany, na eo amin'ny olana izany, dia hanana izany fahombiazana izany isika. Rahalahy sy anabavy malala isany, katsaho aloha ny fanjakan'Andriamanitra dia hanampy ho antsika izany rehetra izany. Dia eo no misy zavatra tiako ho tsindriana kely, satria ny olona tia hanana fahombiazana izany, ary ny olona mihevitra manana fahombiazana, dia hoe amin'ny zavatra rehetra atao sy amin'ny zavatra rehetra isainana dia ananana fahatanterahana avokoa eo amin'izany zavatra izany. Kanefa ity ny fampitandremana ataontsika. Andao aloha jerentsika eo amin'ny Korintiana voalohany, Korintiana voalohany toko faha-10 andininy faha-26. Dia ao no sisa Korintiana voalohany toko faha-10 andininy faha-26. Dia izao no voalazan'io tenin'Andriamanitra io, vakintsika amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe, Fa an'i Jehovah ny tany sy izay rehetra eo aminy. Rahalahy sy anabavy malala isany ô! Ry mpihaino malala isany, mazava ny tenin'Andriamanitra, an'i Jehovah ny tany sy izay rehetra eo aminy. Raha te hanana fahombiazana amin'ny zavatra rehetra izany isika, dia tsy maintsy io Jehovah io no katsahantsika, tsy maintsy ny sitrapon'io Jehovah io no ataontsika, tsy maintsy ny fanjakana izay misy an'io Andriamanitra io no tadiavintsika. Izay ilay hoe katsaho aloha ny fanjakana sy ny fahamarinana, dia manampy ny zavatra rehetra. Manana olana ara-bola ve tsika ka te hanana fahombiazana? Katsaho aloha ny fanjakan'Andriamanitra dia hanampy anao izany. Manana olana amin'ny fianarana ve tsika kanefa te hanana fahombiazana? Katsaho aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinana dia ho azonao izany e! Manana olana eo amin'ny fitadiavana ve tsika? Katsaho ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinana dia hanana fahombiazana tsika. Manana olana amin'ny tokantrano ve tsika? Katsaho ny fanjakana sy ny fahamarinana dia ho hitantsika fa hanana fahombiazana tsika amin'ny famahan'Andriamanitra izany olana izany. Ary izay no mahatonga antsika miresaka hoe an'i Jehovah ny tany sy izay rehetra eo aminy. Fa inona moa ilay tiako hampitandremana? Izany ve no tiako hampitandremana antsika? Fa andao hijery, hijery toko sy andininy iray tsika ao amin'ny Matio. Matio toko faha-4, andininy faha-9. Dia izao no voalazan'io tenin'Andriamanitra io, Matio toko faha-4, andininy faha-9, dia hoy Izy, Dia nanao taminy hoe, Izao rehetra izao dia omeko anao, Raha mihakohaka eto anatrehako ianao. Haintsika izany tantara izany. Fa rehefa naka fanahy an'i Jesosy i Satana, dia noteneniny hoe, Hitanao ireo rehetra ireo? Anà daholo ireo. Fa raha mihakohaka eto anatrehako ianao, dia omeko anao izay rehetra izao. Rahalahy sy anabavy malaza, misy fahombiazana roa izany. Ary misy karazana fahefana roa izay manome izany fahombiazana izany. Ny voalohany dia Andriamanitra, ary ny faharoa dia Satana. Enao izany afaka mahomby rehefa miaraka amin'Andriamanitra. Fa misy fahombiazana koa nareo rehefa miaraka amin'i Satana satria jerevo tsara ny zavatra resahana eto hoe an'i Jehovah ny tany izay rehetra eo aminy. Rehefa mikatsaka ny fanjakan'Andriamanitra tsika sy ny fahamarinana dia omena antsika izany rehetra izany. Fa Satana koa dia miteny hoe omeko anao koa izany rehetra izany e, rehefa miakohaka eto anatrehako ianao. Rahalahy sy anabavy malala isany. Raha irinao ny hanana fahombiazana androany. Fahombiazana avy amin'iza? no mba irinao? Fahombiazana manahoana no tena sitrakao? Ilay fahombiazana marina ve dia ny fahombiazan'ny kristianina izany sa fahombiazana azo avy amin'ny alalan'ny hery hafa ivelan'i Kristy? Fa androany aho dia te hiantso anao, amin'ity fotoana izay iarahantsika ity aho dia te hiantso anao hoe raha tiantsika ny tena hanana fahombiazana marina raha ny sainabavy malala isany, fahombiazana eo amin'ny fiainana, Fahombiazana kristiana dia tsotra, ny Tenin'Andriamanitra manao hoe, Katsaho aloha ny fanjakana sy ny fahamarinana. Ataovy lohalaharana aloha izany fanjakan'Andriamanitra izany, ny famakiana an'izany fahamarinana izany, ny fitadiavana an'izany fahamarinana izany, dia hanampy anao izany rehetra izany, dia hahomby ianao 100%. Fa ny mahatonga ny tsy fahombiazantsika 100% dia izao, indraindray tsika manaraka, indraindray tsika manaraka, tsy manaraka. Fa androany izany dia katsaho amin'ny fontsika. Katsaho amin'ny saintsika manontolo, amin'ny herintsika, izany Tenin'Andriamanitra izany, fa ny teny fikasana ho anao. Teny fikasana ho anà dia izao hoe, Dia hanampy anao izany rehetra izany. Fahombiazana, 100%. Ny Tompo anie tatsika tsirairay avy, ka ahafahantsika mandray izany teny izany an. Hiaraka hivavaka isika. Andriamanitra Ray ô, misaotra Anao indray izay satria mbola tsapanay fa tia anay Ianao ary hitanay fa tianao raha ho lehilahy sy vehivavy mahomby izay, ho kristianina mahomby izay. Androany ary raha naheno izany teninao izany izay, dia aoka Tompo ô, Mba ho lehilahy sy vehivavy izay tena mikatsaka ny fanjakana sy ny fahamarinana izay. Hanao loha laharana izany fitadiavana ny fanjakana sy ny fahamarinana izany amin'ny alalan'ny vavaka, amin'ny alalan'ny fihainoana sy ny famakiana ny Teninao, amin'ny alalan'ny fampiharana sy fiainana amin'izany Teninao izany, ary ho azonay antoka fa ho tanteraka ny fahombiazana eo aminay tsirairay avy. Koa dia manomeza anay hery amin'ny alalan'ny Fanahinao Masina, tononina vavako ny amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.